Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara, izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Luxor, le plaisir du confort. Tiara manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Ce que nous mangeons devrait en faire autant. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Dia fady miarabantsika rehetrarehetra izay tonga soa amin'ny tokantranonareo izay mitsidika ny tokantranonareo moa zany amin'ity takariva ny talata hafa 4 ny volana martsa ity andro izay androrana ny vaovao amin'ity takariva ity amin'ny arak'izany dia iombana misy kokoa amin'ny valanaretina coronavirus hatrany aloha isika amin'izao takariva izao anisany hojerevantsika ao amin'izany ireo fepetra noraisin'ny fitondram-panjakana ny andavanandrom-piainan'ny mponina ary indrindra ihany koa ny fepetra izay tokony raisina isoroana izay anisany lohahevitra misy niteraka ny adihevitra ihany koa ny amin'ireo mpiasa tsy miankina handraisantsika vahiny rehefa avy eo izany dia tsy aiza hafa ny avy amin'ny syndicat ny fisemare izay hitondra fanazavana misimisy kokoa sy hitondra ny adihevitra manoloana an'izay ireto avy hatrany ary ny vaovao arahantsika amin'ity takariva ity. Arak'izany dia ny tomboisy ireo olona voamarina ho mitondra ny aretina Covid-19 eto Madagasikara tafiakatra 9 izany hatreto raha araka ny tatitra avy amin'ny centre opérationnel Covid-19 tamin'ny atoandro teo. Iray tamin'ireo olona 9 ireo kosa no mampiseho ny soritra aretina mitatra ny vaovao sy ny andindiny amin'izay antsika Fiardina Razavandra Manana. Olona roa vaovao no voamarina tao anatin'ny 17 ora fa mitondra ny tsimikaretina Covid-19 taorian'ny fanambaran'ny flo maly hatratoka 17 ny tatitra nataony. Tafiakatra 9 araka izany ireo voamarina amin'izao fotoana izao fa mitondra io tsimikaretina io araka ny fanazavana izay nomen'ny tompon'andraikitra Androany tamin'ny iray ora tolakandro nandritra ny fivanianana tao amin'ny televiziona malagasy. Roa vavy an'ireo zany na le 17 maly zany hoe 9 dia mbola le atao hoe cas importé zany hoe ireo le olona izay avy any ampitan-dranomasina tonga teto amintsika zany marihana fa ireo olona roa vaovao ireo zany dia nandeha tamin'ilay zotra MD 051 tamin'ny 12 martsa 20 sy 20 dia ny 12 amin'izy ireo dia tsy soritra aretina asymptomatique. Ny anankiray no efa nolazaina meloa ihany hoe nanavo izy io fa ankehitriny zany dia efa ny tsara efa tsy manavo intsony izy. Tsy misy zany ny atao hoe forme grave hatreto zany hoe sanatria le fahaseporana be zay mety afara amin'ny filana respirateur sy ny sisa. Misa 10 kosa amin'izao fotoana izao ireo atao fitiliana satria ayaina araka ny fanazavana ihany. Araka ny fanambaran'ny flo dia ho avy tsy ho ela ny fitaovana izay ahafahana mamoaka aingana ny fitiliana ireo olona ayaina. Ary afaka andro vitsika dia ahazo ihany koa ny test rapide. Zao mantsy ny test dia alaina aloha any amin'ilay olona dia zany hoe ny olona any amin'ny na le olona hoentina any amin'ny Institut Pasteur dia na ny Institut Pasteur makany amin'ilay olona dia zay tsika vao manao fitiliana anyreto olona reto. Fa nahazo fanampiantsika ho avy amin'ity herinandro ity misy cargo avy any amin'ny Nations Unies. Tsaka fantatrareo fa andro manalitsika zany miasa mihitsy
ankehitriny ary nisy fanampiana ihany koa avy any a Chine ahafahana manao fitiliana zay azo apaka 20 minitra ny valin'izany fitiliana zany. Zany hoe hiazakazaka ny fifehezantsika nyity valanaretin'ity afaka andro vitsy. Ny tombony amintsika zany dia hoe fantatra avy ireo olona zay mety amindra an'le tsiminy karetina amin'ny olona zay malagasy salama. Fa mila fehezina zay. Andrasana indray araka izany fanambarana nataon'ny filoha mahakasika ny fivoarany ity tsimikaretina ity. Fa misa 20 ireo olona izay nambarany mpitondran-tenin'ny gouvernemanta omaly fa tadiavina sy karoy ny fanandray antso ny ankabeazan'izy ireo raha toka ny sasany no tsy mbola fantatra ny toerana izay misy azy. Nanao fanambarana ny iray tamin'ireo voalazanarana fa tsy nisy akory ny fanarahamaso ny tenany araka ity vaovao tanteriny Pierre Razavindramana ity sy Ianjara Kotoniainy hatrany. Nanao antso avy ny mpitondra tenin'ny gouvernemanta omaly fa misy olona 20 tokony hanao fitiliana anefa tsy hita popoka. Tahoatrin'iny fanambarana iny anefa dia nilaza izy androany fa efa tratra antso ny ankabeazan'ireo olona ireo. Ny ankamaroan'izy ireo 2 angamba sisany mbola tsy nazahoana vaovao nefa nefa hita ihany ny traçabilité na hoe hita aiza ry zareo zany araka ny voalazam-pitandro filaminana fa ny ambiny zany ny sorana lehibe satria namaly ny antso izay natao. Raha misy ndray zany sanatria hoe mety anarana mbola karoana dia ho ampitaina amintsika eto fa hatreto zany aloha dia efa azo lazaina hoe niravina ny fahafahany antso an'ireny olona ireny 2 any amin'ny faritra sisa no tsy hita io zany. Isan'ireo olona tsy tratra antso ireo Ratsaivina i Allé Jean-François ao Toliara, Cardon-Lus eny 67 hectares, Antraray Safany Ankadito Maroro, Tila Fabrice Ankadito Maroro, Rasoary Malala Eveline Ampamarinana, isan'izay ihany koa i Nougergène, Andabory Toliara, Benjanon, Weinstein, Manjabory Ambatoloka, Domon Patrika Chantal, Madirakely Nosbe, Ista Sosiane Eliane Mariani, Analamahintsy Carrière. Ity farany izay nanao fanambarana fanamena an-tsaka sy andavany ny taratasy ary nisy adresy saingy tsy nisy tompon'andraikitra tonga tany an-trano ny araka ny fanambarany. Misy 350 ireo olona avy any ivelany Araimaso ka ny 770 amin'ireo dia eto Antananarivo avokoa araka ny tatitra farany. Fa anisany nampiarana ny ary fepetra izay noraisina ihany koa ny fampiarana ny couvre-feu na ny tsy fahafahana mivezivezy amin'ny alina ho an'ny eto Antananarivo sy any Toamasina dia nanomboka tamin'ny 7 ora alina izany ary mifarana amin'ny 10 ora maraina araka ny izany sy amin'ny akabeany dia voaja izay fepetra tsy fahafahana mivezivezy izay sy tamin'ny akabeany mbola nisy any ireo fiara izay tsy maintsy namonjy fodiana kanefa ny andro voalohany izy ity ka tsy mbola nisy aloha ny fepetra enjana izay noraisiny ireo mpitandro ny filaminana manoloana izany sy manomboka androany kosa nefany dia ho entitra avokoa izy ireo manoloana izay fampiarana ny couvre-feu izay araka ity vaovao tanteriny miary Sorondravaka sy Dolphe Rakotoniaina ity. Alina voalohany nampiarana ny couvre-feu na ny tsy fahafahana mivezivezy amin'ny alina teto Antananarivo. Nijery fotony fanatanterahana izany avy amin'ny polisy pirenena ka isan'ny faritra Nale ny teny Ambohimanarina sy Ankazomanga. Nandritra izany no nanatonana ny voameran'ny fandriampahalemana nampafantarana ny andraikitry ireo rehefa minatranga ohatr'izao. Indeo azy ny fanapitsika any aminareo ny nareo no mahafantatra ny anatin'ny fiarahamonina aty raha sanatria misy zavatra mitsanga aty nareo no mahafantatra voalohany fa rehefa plazanareo anay tsy maintsy mandeha élément zay ary na hoe tsisy ary tsy maintsy mitady zay ahoana ny fomba afahana miaramiasa rehefa mifammetana antsika menakavy tsy misy zavatra zany tsy misy na inona eto. Rehefa nipaikany tamin'ny 7 ora alina ny rosona ny fisafona tamin'ireo elakelan-trano nisy tamin'ireo toerana teto Andrenivohitra no nangina tsy nahitana fa tsy mpitandron'ny filaminana mifanohatra amin'izay kosa nefa ny tany ankafa mbola nahitana olona vitsivitsy mivezivezy ihany. Ahitanintsika manomboka androany mba tsy voavoaka itsony amin'ny alina tompoko hitangorongorona teneniny ity izy rehetrarehetra dia rapitso rehefa rapitso ihany koa mba olona ray sisa no mivoaka mietsehana fa any atokantrano daholo satria fa urgent zany le zavatra misy eto amin'ny tany firenena mba ho fisorohana anareo sy ny antonanareo ho fisorohana ho an'ny fiarahamonina ho fisorohana ho an'ny olona rehetra azonareo
tafiditra ao anatin'ny fepetra raisy ny fanjakana noho ny fameana ara-pahasalamana ny famerana ny olom-pirenena tsy vezivezy amin'ny alina mandritra ny 10 andro manomboka amin'ny 7 ora alina hatramin'ny 10 ora maraina. Nisongadina nandritra ny laten'ny filomaly kosa ny tokinisian'ny fifampidiniana amin'ireo profesora malagasy mpikaroka malagasy mikasika ny tokony hitrandrahan'ireo fomba fitsambona hanety miparazana. Mandra-piandry izany dia tsikaritra nanomboka ny sabotsy lasa teo kosa ny hamaroan'ireo mpivarotra raokandro malagasy izay tsy misy fandrarana avy amin'ny ministera-ny fahasalamana aloha hatreto. Fanampanazavana. Nanomboka ny sabotsy lasa teo dia niazakazana teny an-tsena ireo ravina sy tapakazo fatao tambavy na evoka. Zareo efa mivarotra raokandro tato anatin'ny 70 taona mahery Jean Pierre ary nanambara fa tsy vita ny torohevitra ny fitsaboana amin'ny alalan'izay raokandro izay. Ohatra ho an'ilay fahampatotra ny saina zany tena tsara manao azy. Ohatra zay zany tsara manao an'io. Nentim-paharazana nefa batra amin'izay fa tsy hoe zatra voan'ny anarana bizao. Fanay zany karazana hoe manao zavatra zany manao tambavy tsy miankina amin'ny hoe fahaizana hoe ty ravitsara ny tena fa miankina amin'ny dao. Zay ny amin'ny alalan'ny fitsaboana. Zay mbola natao aloha hatramin'izay mbola tsisy hoe zao zay natao tsy mba afaka daholo ihany. Miankina amin'ny finoana ihany koa zavatra atao. Tsy fanafody natao hanasitranana ny Covid-19 ireo karazana zavamaniry mitobaka eny an-tsena amin'izao fotoana ireo tahaka ny ravitsara, ny voamaintilany, ny kininimpotsy sy ny maro hafa. Nanamafy izany avy eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka androany. Samy manana ny asany kosa nefa ny ankamaroan'ny zavamaniry ho iatran'ny ity mpivarotra ity natao fisorohana ny fidiran'ny aretina ao anatin'ny vatan'olombelona sy analefana ireo tsimok'aretina fotsiny ny sasany amin'izy ireny. Miankina amin'ny aretina mazon'ny olona iray no anoroany hevitra ireo mpanjifa raha ho an'ny gripa izao dia nambarany fa ireto no ilaina. Ninona fotsy sy ravitsara ary romba dia raha voasary. Eo tsy tazo gripa. Atambatra ireo ka atambaraka ny herin'izy rehetra miaraka zany no ilaina. Nanamafy ny efa fananan'ny Madagasikara ny akora fototra amin'ny fanafody nahitana fahombiazana ny fitsaboan'ireo marary ny Covid-19 tany Chine sy ny firenena hafa ny Flo Andry Rajoelina omaly. Efa nisy ny fifampiresahana amin'ireo profesora malagasy sy ny mpikaroka nanentana ny tokony hanehoana ny voka-pikarohana nataon'izy ireo ny filoham-pirenena. Manomboka rapitra zany vao marary rehetrarehetra ao dia mba ahafahana mampitombo ny anticorps ao anatin'izy ireo miady amin'izany valana rehetrany zany dia ampiasaintsika daholo zany voalohany ny hoe ho an'ireo zay voansery dia rehefa niresaka tamin'ny profesora sy ny olona manam-pahaizana manokana an'izany dia manantsika ny raokandro zay eny amin'ny professeur tsy mamagny reny dia ho an'ny kohaka dia niresaka ny professeur hoe hamafisina ny fanaovana evoka amin'ny huile essentielle ravitsara zany zay satria fantatra moa fa inona moa ny stade final n'ity coronavirus ity. Ny stade final dia mifahaseporana dia rehefa sepitra ianao dia eo zany mila n'ilay respirateur dia raha tsy vovonjengana dia iny miteraka ny fahafatesana. Ka zay no zavatra nataon'ireo professeur. Rapitra ihany koa dia mafisina hoe mba omena ireo sakafo manana otrikaina matanjaka zany zay nanantsika eto toy ny ananambo dia omena an'izany zareo zany ary ny fanafody moa zany dia manaraka ihany fa eto moa zany dia manao anso avy koa ho an'ny mpikaroka malagasy fotoanan'izao hoentinareo mampiseho indrindraindrindra sy mifanafody zay efa misy akoatranareo zay fanafody efa azontsika avy any ivelany dia fotoanan'izao zany no ahafahantsika manao ny andrana sy manasitrana ihany koa ny malagasy zay tratran'izany valanaretina coronavirus izany. Ho an'ny omaly dia nandray ireo fitaovam-pitsaboana amin'ny ameana ara-pahasalamana ho an'ireo mpitsabo miasa amin'ny fandraisana an-tanan'ny Covid-19 sy ireo fitaovana aparitaka amin'ireo hôpitaly 720 manerana ny nosy natokana amin'izany ny fitondram-panjakana. Nambaran'ny Flo ihany koa fa andrasana ato anatiny 3 andro manaraka ny fahatongavan'ireo tapimbava amanetsiny omeny ireo olona miantoka ny fampiarana ireo fandaminana rehetra. Mifanaraka amin'ny fepetra entitra raisina amin'izao fotoana tafiditra ao anatin'ireo ny mpiasam-panjakana mbola miasa, ireo mpitandro ny filaminana sy ny maro hafa.
natao fanandramana ho fanefitra amin'ny valanaretina coronavirus ny chloroquine tao amin'ireo hopitaly ao Europa marary mahery ny 3 no efa nandramana nampiasana ity fanafody ity ary namelona fanantenana tokoa ny vokatra izay arahoary. Sa molécule est désormais testée sur 3200 patients en Europe. Ny chloroquine no fanafody fanefitra amin'ny coronavirus hita farany hatreto. Natao fanandramana tany Chine ary ankehitriny ampiasaina amin'ny marary mahery ny 3 ao Frantsa. Mahavelo-palantenana ny vokatra hoentiny, hoy ny profesora Didier Raoult. Manam-pahaizana mahakasika ny resaka infection, miasa ao Marseille ny tenany ary efa nanao fanandramana tamin'ny marary araha-maso. Araka ny hita tao aorian'ny 9 andro nampiasana ity fanafody ity tamin'ireo marary 420 dia nahitana fiovanana ny toe-pahasalaman'izy ireo ary tsy hita soritra ao anatin'ny rahan'izy ireo intsony ilay valanaretina COVID-19. Efa miezaka mampiasa ity fanafody ity amin'ireo marary ao amin'ny profesora Didier. Mbola sarotra ny ampiasa ity ho an'izao tontolo izao ankehitriny, mila andrana maharitra izy ity hatreto. Ny vokatry ny andrana voalohany dia hivoaka afaka 9 herinandro. Eo no ahitana ny voka-dratsy mety hoentin'ny fampiasana ity fanafody ity. Efa misy ny famokarana ny chloroquine ho an'ny marary mahery ny 3 hetsy fa miandry ny fankatoavan'ny manam-pahaizana mahakasika ny fahasalamana nefa izany. Pour soigner 300 000 patients. Famitaraina kosa ireo mpiasa tsy miankina sasany noho ny tsy fandraisana an-tanana azy ireo. Tsy misy ohatra ny fitaovam-pitaterana ka entina hoentina mandeha mamonjy ny fiasana ka voatery mandeha tongotra ny ankabeazan'ireo mpiasa araka ny fanazavana izay voaray nambarany ministry ny asa nandritra ny fandibiasam-pitenenana atao amin'ny televiziona nasionaly androany atoandro fa andraikitry ny tompona orinasa feno ny mpiasa izay ao aminy. Fepetra izay noraisina isoroana ny fiparitany ity aretina COVID-19 ity. Nandefa fitaraina tamin'ny tambazotra Facebook ireo mpiasa tsy miankina fa tsy misy fijerena azy ireo isoroana ny tsy mikaretina COVID-19. Voalaza tato amin'ity pejy Facebook ity fa tsy nioferan'ny tompona orinasa ireo olona tokony hanohy ny asany sy miantoka ny fitaovana iarovana amin'ny mety hiparitany COVID-19 ihany koa izy, toa ny gel fanasana tanana sy ny arovava sy orona. Ny ainan'ireo mpiasa sasany izay toe-java-misy izay, toy ireo mpiasany amin'ny banky sy ny maro hafa, raha toa ka nandray izay fepetra izay ireo orinasa sasany araka ny voalazany ireto mpiasa ireto. Za zao miasa ny orinasa call center dia mandray mesure tsara ihany zareo ka. Ohatra hoe alaina ny transport zay dia atirina dia le distance 1 mètre respectena tsara. Miasa amina orinasa online zay resaka presse. Mesure andraisana atao ampiasana zany mena taratasy na mena autorisation manokana zay vezivezy dia misy personnel maka fa zany efa nahazo alalana tamin'ny fanjakana any amin'ny ministère. Ny ao anaty fiara eo amin'ny anaky eo amin'ny 5 eo. Nanamafy ny voalazan'ny filoha ny ministry ny asa androany nandritra ny fandraisam-pitenenany tao amin'ny TVM fa miantoka ny fivezivezen'ny mpiasa ny tompona orinasa. Misy araka izany ny fepetra ho raisina mahalona izay fitaraina ny mpiasa izay. Misy tokoa ny lalàna azo ampiarina izay voalaza ao amin'ny code de travail mety miafara any amin'ny fampiatoana ny toeram-piasana mihitsy aza nefa amin'izao fotoana izao zahay dia mbola manao an'ilay fampitandremana zany sy manao an'ilay hoe asaina ry zareo anaraka ny toromarika. Vao androany izao zahay dia efa nitsidika toeram-piasana iray tany amina toerana anankiray izay tsy olazaiko eto moa zany fa dia hita fa mbola tsy nanaja mihitsy an'ilay fipakasokasoana eo amin'ny mpiasa, tsy nanaja koa an'ilay fanadiovana ny tanana eo amin'ny mpiasa fa raha misy aza ny mpiasa mitondra avy any amin'ny tokantranony fa tsy niantoka ilay orinasa ka dia niteneninay mafy zany ireo tompony orinasa ireo mba hanatanteraka tsakany sy andavany sady ho fitsinjovana ny fahasalaman'ny vahoaka rehetra no sady koa efa zavatra napetraky ny fitondram-panjakana iny dia tokony arahiny atsakany sy andavany. Isan'ny manohy ny asany araka ny fanambaran'ny filoha ireo miasa ho an'ny vahoaka toy ny fahasalamana, ny fitsarana, ny filaminam-bahoaka sy ireo mpikirakira ny fifandraisan-davitra ary ny toerana fanaovana-gazety. Izany no atao dia hisoroana ny mety fiparitany tsy mikaretina COVID-19.
arak'izany araky ny efa hanamara taminao teo dia mandray vahiny isika amin'ity androanyity andriamatoa mananandro Jean Raphaël izay secrétaire généraly lefitry ny Fisemare miarabanao tonga soeto amin'ny plateau ny Dreamine sy ny Logité. Ya miaraba ny namany Jiri Doara ihany koa ary miaraba ny mpiasa malagasy rehetra na ireo voatery tsy maintsy nalefa chômage teknika na ireo zay everina ho andro fialasasatra amin'ity mandritra ny 10 andro ity na ireo zay mbola tsy maintsy manateraka ny asany. Arak'izany dia izay hoe fepetra noraisin'ny fitondram-panjakana izay aloha no hidirantsika voalohany nisy ny fanadihadiana izay hitantsika teo nisy ny mpiasa izay voatery mamonjy ny fiasany kanefa ny tsy nahitana fepetra manokana izay noraisin'ny ny mpampiasa azy ireo. Misy ihany koa anisan'ny olana lehibe izay hitantsika teo ihany koa ireo mpiasa eny anivony irony antsoina hoe call center irony izay manarivony izy ireo no miasa ao amin'ilay toerana tsy ahitana fepetra ka anisany nampitaraina ny olona sy ny mpiasa atao amin'ireny orinasa ireny. Manahoana ny tokony ho fipetraka izay raha ny fandinianareo syndicaliste azy. Ya marina koa mivolazanao satria mitaraina ireo mpiasa ireo amin'izao fotoana izao aloha ny syndicat Fisemare manokana dia mikatona satria noho izay fanambarana zay nataon'ny filoham-pirenena dia nanomboka tamin'ny sabotsy lasa teo zany tsy niasa ny foibe syndicat Fisemare fa na izany ara dia mandray antso izay avy amin'ny alalan'ireo mpiasa mpikambana mahakasika ny zava-misy ainandry zareo. Voalaza teo raha ny tenin'ny filoham-pirenena hoe ho an'ireo mpiasa tsy miankina dia andraikitry ny mpampiasa no mijery ny fomba andaminany par rapport an'le fanambarana zay nataon'ny filoham-pirenena. Velotaraina tokoa ny mpiasa satria maro ireo mpiasa zay lavitra ny toeram-piasana no miasa nefa tsy misy fitaterana. Izany hoe zany raha ny tenin'ny filoham-pirenena mijanona ireo taxi be ireo hatra amin'ny taxi fitateram-bahoaka dia ny orinasa nefa ny akamaroan'ny orinasa dia tsy manana an'izay fitaterana manokana ho an'izay mpiasa zay. Dia raha tamin'ny alatsinainy manokana zay andro voalohany ny asan'ny mpiasa dia misy orinasa anankiray tena velotaraina efa saika tonga tany amin'ny korotana satria nangataka zany ny solitena mpiasa tamin'izany fotoana zany hoe mba raha vao zahay amin'ny 12 ora atoandro mba hahafahanay mamonjy fidiana satria raha mahafantatra ny taxi be fitateram-bahoaka tsy niasa. Dia eo zany manafatra zany araky ny tenin'ny filoham-pirenena moa zany anjaran'ny mpampiasa no mandray fanapahan-kevitra mba hahafahany raha ohatra ka tiany toy izay le fitohizany asa zay satria mampalahelo kosa raha ohatra ka hoe andeha asa ny mpiasa andeha tongotra tonga ny lera fidiana andeha tongotra zany hoe zany betsaka kokoa zany no riska amin'izay fotoana zay ny tanjony fitondram-panjakana nefa ao anatin'ny 10 andro tsika hiezaka raha ohatra ka samy miezaka ny tsirairay dia mety ho resitsika io Covid-19 io. Ny zava-mipetraka zava-misy dia ny hoe tsy afaka mampitsahatra ny asany ny mpampiasa. Ny mpiasa koa nefa tsy afaka ny hoe ho hijanona any an-trano koa zany ary tsy maintsy hampiasa an'izay. Zany hoe misy fianjana antady zany inona ny mety ampiravina na koa mety hoe hampandamina na koa hampifandanjalanja ny tsy fankazahoana rotonta moa zany. Tokony ve fa maha-syndicaliste nareo tokony misy ve fepetra manokana izay raisin'ny mpampiasa eo ihany fa ny fitondram-panjakana ve tokony misy ihany kosa hoe dia tena hoe anjarany tokoa arak'izay teny filoha izay na fandinianareo azy. Ya tsara petraka le fanontaniana hoe ny mpampiasa te hanohy asa ny mpiasa ihany koa te asa satria raha antsika malala fa ny mpiasa malagasy ao anatin'ny ray volana izy miasa dia any amin'ny 20 andro dia efa manomboka sahirana vo maika ave moa tsy asa. Fa ny zavatra tsara tokony hapetraka zany tokony hisy fandraisana andraikitra ataon'ny fanjakana satria raha zay manokana zao betsaka ireo mpiasa mitaraina aminay fa na zay koa raha sanganena tsy hitanay zao tanay satria sarotra be aminay no hidina hitety andre orinasa reny nefa manentana ny filoham-pirenena tsy tokony vezivezy. Eo zany mahasarotra aminay dia fahitana izy manokana zany hoe isoranay ho an'ireo zay orinasa mbola mampiasa mpiasany fa saika kosa tokony mba ho hajaitsika le fepetra zay efa voizina hatrany hatrany hoe tokony
ray metatra ny elanelany faharoa tokony ampiasa nireny masika na kasibosy reny ihany koa dia ny zavatra angatana ny mpampiasa moa zany dia hoe mba jerevo le fitaterana ho andreny mpiasa reny fa raha zay syndikalista zany zaranay raha le mpiasa miasa fa saika kosa zany anjaran'ny fanjakana tokony hijery hoe izy reo orinasa zay mampiasa ny mpiasany voahaja ve le fepetra zay voizina mba hahafahantsika ifehan'io ao anatin'ny 10 andro satria raha io tsy voafehantsika na ireo mpiasa efa miasa reo ara ahina raha ohatra ataontsika hoe tena hoe tsy misy mahazo mivoaka na izaniza atako angamany hoe tena zavatra zavadoza zany eto amin'ny tany sy firenena surtout zany ho anay mpiasa tsy miankina eo indrindra ny mpiasa tsy miankina hoe ianao dia anisany tomboninazy ny tsy fandehanana miasa ny mpampiasa koa nefany izay voatery mety hoe mamiantso ireny mpiasa ireny izay mampiasa ireny mpiasa ireny zany dia misy amin'izy ireny no tsy te hierika akory izay hoe fepetra nyraisan'ny filoam-pirenena izay nareo ve tompoko misy fepetra na koa lamina entina miarika n'ireny karazana tsy fanarahan-dalàna ataon'ny mpampiasa ireny zany ia ny lamina moa zao misy fa amin'izao fotoana zao moa raha tsika mahafantatra fa ny ministera piay dia mikatona ihany koa maly zao nandray antso tamin'ny orinasa maromaro ihany dia sosikevitra moa no nomeko hoe anjaranareo solotena mpiasa na ny délégué de personnel fampiresaka mpampiasa fandresy lahatra satria raha itsika hiandry fanjakana ihany tsika zay vo hanaraka an'izay lalàna zay na hanaraka an'izay lamina zay tsy ho tratra le tanjona io moa zany misy orinasa maromaro no raha sasany zany raha vo nanao antso ny filoam-pirenena tonga ny latsinainy dia nanome karama ny sasany dia napody mpiasa ny sasany ray ny temporaire na ny mpiasa tselika zany tonga dia najanona fa ireny mpiasa fixe reny mitazomy ny asa zany hoe zany mba vitsivitsy kokoa ny ao anatin'ny toeram-piasana mety hoe mba ho tratra angamba le tanjona hoe ray metatra ny distance ny elanelana ny sasany ray ny everiny mpampiasa toy ny andro fialan-sasatra zany le 10 andro fa fahitana azy zany dia anjaran'ny fanjakana satria fanjakana amin'izao fotoana zao efa mandray ny andraikiny anjaran'ny fanjakana angamba no mijery hoe izy ny orinasa mampiasa mpiasany voahaja ve le fepetra satria misy fepetra be deaibe satria raha tsy voahaja ireny fepetra reny araky ny tatitra zay enitsika mbenimbeny dia eripo verimaina io le 10 andro zay eritseretana afahantsika mifehan'io valina retiny tsy afaka manao fanaraha-maso ny syndikalista zany amin'izao noho ny tsy fahafahana mivezivezy manao antso amin'ny fitondram-panjakana hametraka lamina ao amin'izay fanaraha-maso ny fanarahan'ny mpampiasa ny farafakeliny indrindra zany hoe iray hoe farafaratsiny hoe fanadiovana tanana ny fitaterana ny mpiasa zay indrindra zay no tena hoe anisany antso ataonareo zany ia zay no tsy ataonay fanajana zany maly moa tsy maintsy nidina ihany nisy toeram-piasana anankiray satria teraka savorivory le resaka ora fidina dia voatery nidina fampiresaka amin'ny tompona andraikitra tao isorana azy moa zany fa nanaiky izy tapakandro mpiasa tamin'izay fotoana zay satria tampoka koa nge le izy mpiasa tsy nanam-po tonga maraina tsisy bisy asa nefany zany hoe mpiasa malagasy zany tena farany zavatra manajaja sady mataotra an'ilay asa dia voatery tsy mety hoe nandeha tongotra tonga tany dia fampiraraha mpampiasa dia tsy nahitana vaolana moa izy dia voatery ny tenanay nidina dia ny lamina ihany amin'izao fotoana zao zany io orinasa io dia miasa tapakandro zany hoe zany mbola tsisy le fitaterina aloha hatreto fa raha fandrinay zany na miasa tapakandro ary tokony isy le fitaterina satria fantatritsika tsara fa io valana retiny io dia miankina amin'le hery fiarovanao ao no afanao manohitra azy raha reraka le mpiasa tratra fatigy indray dia ahoana zay zavatra zay zany tena novanay antso avo ho an'ny fanjakana satria na zay foibe sendika fisemarea sanganena tsy hitanay zay ataonay manoloana an'izay fepetra tokony raisina fa manao antso amin'ny fanjakana zay tompona andraikitra mahefa mba hijery hamatatra izy adaholo ny orinasa mampiasa mpiasany mba tokony hanaja an'ireny fepetra sy toromarika zay fanomeny filoam-pirenena ireny sotranao Jean Raphaël mananandro ianao dia secrétaire général lefitry ny syndicat Fisemarea raiky ny vahiny teto amin'ny logité
araka izany dia mitoy ny fotoanany fampahalalam-baovao iresaka ny fepetra ho an'ireo tsy manan-kialofana indray isika satria dia miisa 7 sy 700 izy ireo no nafindramonina ary noraisina teny Anosizato Vonjimaika teny Anosizato mba ho fampanajana ny fiboana na ilay hoe confinement omaly alina izany hoe ny latsinainy alina teo no roso tamin'ny fitondrana ny andiany voalohany tamin'izy ireo ny ao anivon'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny ministera ny ponina. Roso avy hatrany tamin'ny fanangonana sy famondrana toerana ireo olona patorana tunnel teny Ambandi sy Amboda ministeran'ny ponina sy ny commune Antananarivo renivohitra omaly alina olona sahirana miisa 23 sy 300 nahitana zaza amam-behivavy lehilahy sy olona manana fahasembanana no nentina tamin'ny fiarabearana Toby avy hatrany eny Anosizato. Nanampy azy ireo tamin'ny fampiarana izao fepetra izao sy ny fandresena lahatra ireo olona ireo ny avy eo anivon'ny polisy pirenena. Fiara-miasan'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny fanjakana Foibe amin'ny alalan'ny ministeran'ny ponina no nahafahana amin'andray an-tanana ny fanomezana sakafo sy fidiovana ho azy ireo. Antony tsy maintsy nirosona tamin'izao fanapa-kevitra izao ny fiahiny ny fahasalaman'ireo ireo tsy mianan-kialofana amin'ny fiparitany tsy mikaretina. Soroana isoroana zavatra mety tranga dia voatery zany ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny ponina ireto mandray andraikitra amin'ny tanteran'ilay olona mba hiarovana azy amin'ilay valina retina io satria olombelona ireo olona ireo ary misy karakarana manokana mena sakafo ireo mena zavatra sahaza azy rehetra any amin'ilay toeran'io zany ka mena amin'ilay zavatra dia tsy maintsy atao amin'ny alina mba hampilamina tsara fambanina azy. Any commune ny centre fanantenana eny Anosizato ametrahana Vonjimaika azy ireo manomboka izao. Toerana faharoa kosa ankoatra izay ny eny amin'ny EPP Nansana satria olona tsy manan-kialofana manodidina ny 2,000 eo no ezahana omena toerana ipetrahana ho an'ny Antananarivo renivohitra. Misokatra ho an'ny rehetra ny fanomezana fanampiana ho azy ireo raha ny fanazavana. Fa anisan'ny fepetra izay noraisina ihany koa ny fikatoanan'ireo toerana izay itangoronan'ny olona tahaka n'ireo bara, ny karaoke, ny toeram-pilanonana sy ny famorin'olona fa ny tsena kosa no anisan'ny misokatra amin'ny ankapobeny ireo grande surface na supermarché, ireo tsena pokotany izay misokatra amin'ny enora hatramin'ny 12 atoandro sy ireo tsena madinika sy mpamongady na grossiste sy épicerie. Namonjy ireo ny supermarché irony miarso rojoravaka sy Dolfa Rakotiniana na niezaka nijery ny fepetra raisina eny anivon'izy ireny sy niezaka na nijery ihany koa ny tao anatin'ny aron'ireo mpividy sy nireo mpiantsena. Na eo aza ny toromarika ny filohan'ny repoblika ny amin'ny tokony hijanonana any an-trano, mahazo alalana hisokatra ireo toeram-pivarotana entana ilaina andavanandro. Saingy nisy ny nanapa-kevitra ametra ny olona indray miditra ao an-tsena. Ny an'ity toeram-pivarotana izao mandeha tsy dimidimy ny mpanjifa araka ny fampilazana hita mipetra-drindrina. Nisy ihany koa no nametraka fepetra hafa hisoroana ny Covid-19. Izay teo ato am-pelantanay zany nampiasanay dia somary nasianay kazo kely fanajana an'ilay 1 metatra zany mba tsy ahafahan'ilay olona manatona be an'ilay kesiera. Somary nasianay fetrany ihany ny surtout eo amin'ny PPN zany nasianay fetrany ihany mba tsy hisiny hoe tsy mahazo ny olona sasany raha ohatra ilay olona ka metsena ka mividy zavatra izy dia azony le izy ka mbola te hividy izy hanampy an'le isa alaina dia miverina milahatra ao aoriana an'le olona any an-tokotany milahatra indray izy dia zay izy vao afaka miverina miditra. Ho famaliana ny filan'ny mpanjifa nasongadan'ny ministra ny varotra sy ny indostria ny lanja ny famokarana avy eto an-toerana nandritra ny tafanataony tao amin'ny televiziona malagasy. Efa ho avy ny famokarana ny masque io eto an-toerana manomboka ny herinandro ity zany dia efa hisy kapasité ana 40 000 masque vokarina indostria anankiray fotsiny zay fa mbola misy indostria anankitelo ho jerenay manokana zany amin'izay mifamokarana ny masque de protection zay. Torak'izay ihany koa ny famokarana ny gel alcoolisé izay ampiasaintsika isan'andro ho fitandrovana amin'ny fianaky ny aretina. Manome tokony mpanjifa ny ministra ny varotra fa mbola ampy hatramin'ny 9 bolana ny tahirin-tsakafo eto amintsika ary efa misy ny fanaraha-maso izany ka tsy tokony misy ahina.
eo amin'ny sehatra ny toekarena dia tsy maintsy nyroso tamin'ny fampidiniana tamin'ireo banky eto amintsika ny banky fohibeny Madagasikara mba ahafahana makafepetra sy misoroka ny vokadratsy ara-toekarena ateraky ny fiatonan'ireo sehatra maro eto amintsika androany no nanatanterahana izany fanatonana izany sy nisy ihany koa ny vahaolana vonjomaika izay noraisina arak'izao vaovao hotanterina amintsika izao. Nanatanteraka fivoriana maika niarahana tamin'ny gouvernement ireo sehatra tsy miankina manoloana ny fianaky ny aretina Covid-19 tapaka tao aorian'izany ny fandraisany ireto fanapa-kevitra manaraka ireto. Nahemitra ho amin'ny 15 ny volana Mey ny fanambarana sy fandoavana ny etra tambatra na ny impôt synthétique nojerena manokana ihany koa ny sehatry ny fizahantany satria nahantona aloha ny fandoavan'ireo etra avy amin'ny fampidiram-bola na ny impôt sur le revenu ary nahemitra hatramin'ny 17 Jiona ny fandoavana izany ho an'ny sehatry ny fizahantany. Ho andreo orinasa mandray anjara mivantana amin'ny ady amin'ny coronavirus kosa dia isy ny fanesorana ny lany na ny fanomezana amin'ny fandoavana io karaza-ketra amin'ny fampidiram-bola io hatrany. Miantona kosa ny fitsiriana amin'ny fandoavan-ketra rehetra hatramin'ny 17 ny volana Mey ankoatr'ireo orinasa tratra manararoatra mampiakabidy saingy mijanona toy ny andavanandro kosa nefa ny TVA sy ny IRSA. Ho an'ny fikirakirana ny vola indray no foanana ny penalité ho an'ny fampidirana vola vahiny mahatratra 20 isanjato ho ampiana 2 volana ihany koa ny fepitaona ara-dalàna andoavana ny etra tokony ho aloha. Tsisy kosa aloha ny fitsirihana raketra ho andreo orinasa rehetra mbola manohy ny asa manoloana ny olana izay sedraina amin'izao fotoana. Hoarahy maso akaiky ireo orinasa sy tsena manararoatra mampiakabidy sy mitazona entam-barotra ho ahena na ho foanana mihitsy ny fandoavan-ketra amin'ireo fandaniana ara-tsosialy raisin'ny orinasa manoloana ny ady amin'ny Covid-19. Ireo orinasa voatery mampiato ny fiasany kosa na mandefa ny chômage teknika dia tsy andoha ireo latsakemboka mikasika ny fiahiana ara-tsosialy. Izy kosa ny fanampiana raboly isam-bolana izay tafiditra ao anatin'ny drafitra ara-tsosialy mifanaraka amin'ny ameany. Ho andreo mpiasa izay nitrosa tamin'ny banky kanefa lasa chômage teknika dia anana fepitaona manokana amerenan'izany fa tsy ho voatery isaky ny daty ny fanarahana tahaka izay ihany koa ireo orinasa nitrosa tamin'ny banky. Mitohy miantoka ny fampandehanan-drahara ara-bola kosa ny banky fohiben'ny Madagasikara raha ny fampitam-baovao na alefan'izy ireo atao aorian'ny fiainana tamin'ireo sehatra asa ara-toekarena eto Madagasikara. Ankoatr'ireo pitsopitso ny tsy maintsy nojerena niaraka tamin'ireo orinasa tsy miankina dia vinavinaina hahatratra 200 miliara ariary farafahakeliny ny vola petraky ny banky fohibe ho azo ampiasaina mialohan'ny faran'ity volana ity ny fametrahana izany. Nahatratra 20 sy 400 lavitrisa ariary izany nanomboka ny volana Maritsa lasa teo. Fepetra ndraisina mba hanamafisana ny filana ara-bola ho andreo banky sy ny famatsiana ny toekarena malagasy. Namoray ny banky fohibe ihany koa ny findramam-bola ho an'ireo banky mikasanao izany manodidina ny 50 miliara ariary isan'andro eo no natokan'izy ireo amin'izay. Hiezaka hitazona ny sandam-bola ifaneraseran'ny tsenan'ny banky na ny media ihany koa ny BFM. Mampirisika ny fampiasana ny fifanankalozana ara-bola amin'ny alalan'ny finday dia ny mobile money, ny taratasim-bola na ny chèque sy ny petra-bola. Any amin'ireo banky ny banky fohiben'ny Madagasikara. Izany dia mba ampihenana ny fifampikasoana sy ny fivezivezena. Ankoatr'ireo, ametraka lamina mifanaraka amin'ny zava-misy ahafahana miantoka ny famatsiana ireo karazana maro-bola manerana ny tanin'ny Madagasikara mba hanampiana ireo banky iodina sy ireo sampandra-panjakana araka ny tokony ho izy ny banky fohiben'ny Madagasikara. Anoizantsika sy hamaranantsika ny fotoana tanteraka moa zany ity fanambarana izay voaraiva tamin'ny Bianco ity satria ho fampiarana ny fanambarana izay nataon'ny filoham-pirenena ny 20 Martsa lasa teo mikasika ny fahamehana ara-pahasalamana izay hatrehana ny aretina Covid-19 dia manao izao fepetra manaraka izao ny anivon'ny Bianco. Tsy isy aloha ny fandraisana mivantana ny fitarainana sy ny fitoroana eo anivon'ny Bromatra mandritra ny fepitaona mampanan-kery ny fahamehana
horaisina amin'ny alalan'ny telefônina finday sy mailaka kosa ary ny itoroka izay hita ao anatin'ny tranokara-pandraisan'ny Bianco ny fitarainana sy ny fitoroana mahakasika ny kolikoly. Izay araka izany siany no fepetra izay noraisina teo anivon'ny Bianco. Izika kosa dia ametraka ny veloma mandrapitafa indray misaotra anao naharitra hatramin'ny farany tamin'izao logité izao amin'ny fotoana anao indray ho amin'ny fotoana manaraka dia rapitro izany atao anatin'ny logité ko dia veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Ce que nous mangeons devrait en faire autant. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Tiara, nanolotra anao teo ny logité. La saveur ultime des fruits. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisany kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Luxor, le plaisir du confort. Neto avavao ty tena mety amina ona tio filifilany maritrela vola. Bonobon vous a présenté le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat.